Zay. Misaotra anareo fivadiany tonga aminay ato. Ny antony tegna nagnantsovagna anareo moa zany Etienne tsy resaka ino fa ny anjara lova napetraka ny ray aman-drenintsika. Androany moa andro nagnitriagna davantsika rehefa tsy nisy izy noho ny aretina diabeta nahazo azy igny. Dia efa tsy namana intsony. Tsy hoe mamono fotamandry za zandriko lahy fa antsika io samby efa manambady aby ary efa mananjanaka koa ary efa samby nabe anaka ka ny anjara lova napetraka ny ray aman-drenintsika dia anatin'ity valopy ity aby izy samby amin'ny didy napetraka ny babantsika aby fanambaram-fanananareo ke tiako zany mba tonga eo anareo eo koa moa madamo anaha samby mitandregny samy mangala anjara taratasiny lay fananana zay voatonogno rehefa avy eo. Ia, ny amin'igny zokilahy tegna tsisy fisaoragna, igny moa fa lahatra Zagnahary nahazo ray aman-drenintsika igny, de akôry moa atao ô? Mahakasiky ny fanagnana nambelan'ny babantsika zany, anah moa zokibe, araha moa fa voazarazaran-jareo, eh eh, zahavantsika zay araka ny fizarany ary alamigny antsika akeo. Zay. Ary antsika moa efa tsy misy olo kibo raiky amintsika fa antsika mirahalahy fogna zanaka ny baba ndraiky mama ka fa tsy nisy eky. Dikan'izay an, antsika rolahy zany mizara lova reo mizara roa mitovy tsara. Fa tsy hay na manao akory fizara firasan-jareo azy akato fa arakaraka ny didy napetrakan-dreo ato no andraisagna azy. Fa za tsy afaka agnova eky na anao koa agnova na salasala amizany. Ia, marigny voalazanà zany, atsika tsy fkagnôva, le akafagna arahigny. Tegna azonare antoko mô fa tsisy zasy tany ivelany akagny papanare? Sao de bka misy zasy tany ivelany akagny manjary problème hafa ko aminareo e, aminare rasalova zany. Ooh za saka avy mivolagna aketo aloha fa izy koa misy zasy tany antany hafa papanareo Etienne tegna fa tsy azo rasaigna eky anjaran'ny lovantsika e, sao de mbola hitetitetika avy avy agny zare hisasafigny koa le amintsika, za malôha tegna tsy magneky. Ya ya eh ary vaiavy baka tsy maintsy magnanjany fona koragnanare fa andraso malôha mbola tsy hay ny fomba firesany zareo fananagna tô iato ndraso sokafiko amizay valopy be tô iagny. Zôfo agnatin'ny raha tô iato zany ah o ndraso amizay tô iagny ay ty zany fitantarany azy e miarahaba anareo. Telo mianadahy za babanareo. Ha! Telo mianadahy? Za koa gaga, telo mianadahy mijovy. Azovy ry anabavintsika zany. Akôry izy edy zike zany e! Misy zasy tany papanareo zaha. Hehehe! Tsy présent eo izy. Dikan'izay tsy azon'izany zasy tany zany ty. Ehe za sakafo mivolagna aminare fa raha se mitovy fogna le ny anjaran'ny zasy tany zany izy koa misy anjarany de amizany ka. Ya, tohizo famakiagna taratasy zokilahy. Ya, ndraso fa tapaka baka izy teo fa reto vaiavy reto raha magnanio foa zare fa raha vao misy reprise hovolagnany re fa wawawawawawa. Averiko indray mandeha izy teo an. Fia faly miarahaba anare telo mianadahy. Ny aina moa tsy mifametra zanako aby ka indro ambaranareo ny fomba fizarana fananana aa. Azafady edy Franco, hombo hombohombo hely taratasy io sao dia mbola misy afantaragna le fahatelontsika zany. Aa ay, ya tegna marigny raha volagnina zany. Ndraso, ty moa le taratasy nosoratany. Aa ity e! Misy an'izany Prisca zany, zanaka ny tantan'ny hafa zany ity vaiavy ity e! Zany? De ahoana zany? Aiza tokony ahitavagna Prisca zany? Aish! Rehefa tsy niboaka izy tamin'ny fandevenana, tsy nanao présentation haininazy de efa voarotsaka zay e! Ary raha nahagaga zany e! Afa helahela niaignantsika niaraka tam babantsika igny jusque tsika nanambady managna zanaka toy tsary nandalondalo teto vaiavy zany magnino izy tsy niboaka jusque tsika zeo i. Raha koa ny vakiko indray mandeha koa ny zokibe ya za misoratra eto ty Franco ty Fagnivivo anao ary faravavy mihitsy ty Prisca ty. Zany. Ndraso koa niteraka tamin'ny taona 1999. Huh! Aiza ary misy anazany Prisca zany izy? Ary eo de za miasa loha amizany edy tomotomoana kedy le anjarany le hakeo izy koa fa samy mahazo ninazy atsika aketo rasaigny amizay le anjarany zasy tany zany ary rasaigny mitovy koa. Aa ndao ary. Toy izao zany ny fanoratan'izy ato ein. Ho anah le zokibe zany. Mizara roa mitovy tsara le tanimbary ambany atsinanagna akagny io. Manomboka amin'ny Voadimanga akeo magnandrefagna Ninà. Ary inà boka Etienne mbô magnantogna rô. Tsy raha hay mantotry be ke fogna. Asa bizé zany nihinazy fô hainy fa nintsika tsy hainy. Mbô indao eky. Anà zany managna jery ratsy anà rahavavy? Ya, manjary magnantogna rôko ny Etienne e. Ke niany tsy zara vilagna zany. Ah, misy ino ma izy io akao? Karaha momomomo are akao, ino ma problème? Eh, tsy haiko akory raha koragnin-jareo io fa tohizo fogna famakiagna raha io e, olo fa concentré mitandregny raha e. Zay. Zany hoe le tanimbary ambany atsinanana akagny io zany Etienne nizarain-jare roa. Ilany magnandrefagna amin'ny vodimokonazy io Ninaha de le atignanana amin'ny vodimokonazy io Ninaho igny. Samy mahazo mitovy tsara tsika satria akeo misasaka io tanimbary lonaka be io zany. Ya, tegna mazava igny e. Igny aloha azo antoka fa misasaka izy lagniny ake. Ary manankôry Bebo agny Ambodimantalio igny? Ndraso zahavako hay, ndraso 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 aa. Mbola trano no rasainy vao manaraka ety ka. Tragno agnaty lakoro be amin'ny faritra amin'ny Sempa agny igny na ny Prisca. Hein! Olo zany tsy hita araka ny volagnintsika teo igny. Rasaintsika zany agny amin'ny amin'ny Sempa ao akagny. Aa ya ya. De le tragno vorivory agnaty lakoro Ambalapamba rasaintsika or lahy mitovy. Zay zany. Rehefa avy eo tsika zany mandeha mijotso ao Ambalapamba agny Etienne, rasaigny mitovy zany isan'ny tragno akagny de samby mikajy ninazy. Ary mety vakigny aroa mihitsy le tokotany de samby mikajy ninazy. Zay. Makasika omby. Isan'ny omby tao zanako 300. 100 nen'i Prisca, 100 nan'i Etienne, 100 nan'i Franco. Ke volon'omby efa navaky amin'ny kahien'omby akagny aby, samby mikajy ninazy. Raharaha zany ary nahazo foana Prisca ty le baba a! Tegna mila mitandrina antsika sao de rotsafan'ity faravavy ty. Za aloha zoky be tegna nieritreritra za keto fa tegna tsy hagname Prisca io satria nagnino izy ana? Aha. Tsary hita aloha izy nandritra ny niaignantsika niaraka am babantsika. Aha. Atsika nikarakara babantsika io narary ta l'hôpitaly firy vôla tototro tsy hita hôlo ziska niany ke za aloha tegna tsy magneky. Aa ndraso oui baibo baibo. Hum Ambodimantali zany. Ya baibo tsisy agnarantsika roalahy roa eh agnaran'i Prisca fogna amin'izy tô. Mazala. Nankory koa ery baba zany tsy azoko mihitsy koa ty. Ooh za malou tegna tsy magneky zany, ologno zany tegna tsy emegny, tsy mahazo, sady izy amin'io tsy eketo amy firasagna raha tô, aveke mbola hambela ake fo ninazy mandrapahaviany mô, eh mô fahafantaranare ologno zany. Ah zao izy e, andao aloha le voazara zay maloha andeha samby hikajy ninazy atsika. Rasaintsika amizay le anjaran'ny faravavy tsy hita tsy hita popoka io. Mazava re zoky be eh, tegna misaotra anah aloha nitariky fivoriagna antsika, firasagna fanagnagna babantsika to. Regny nama damo antso voatody zaza regny amila amegna hasa ndrindra Léopold igny magnamboatra lakorontsika agny Ambalapambaka agny. Léopold Zia zay moa tsy efa misaoma bôly koa ary za tsy hay efa hidaladala veto edy e ndeha hagnantso azy. Igny mety mbola tsy lôso lavitry Léopold igny nda zavo an-tragnonjare ka izy. Ah hiabas ndraso za ndeha hagnantso azy. Mila megny hasa zaza regny fa tsy fitetika fo aty an-tragno akato. He moa zaza marigada aby magnandregny zalaha na mbo hagnampy zahay ray aman-drenin-jare tsy vitan-jare. Léopold aloha tsy maintsy vitainy lakoro jiaby agny Ambalapamba agny. Aray sandriky miava tokotany jiaby agnaty lakoro akao. Regny vitan-jare za tsy agnarama-ologno fô za fa natombo zanaka. Za aminjay tsy maintsy andeha antanimbary akagny za fô le zokilahy igny zay baka fa haiko toetrin'izy igny zay fetsifetsy sao atekiny fogna vero agnivo akeo agny mahay mikisaka fô izy aminahy tsy maintsy andeha antanimbary igny zahy. Zay manteraka-hery fantadivin'ny papanare. Eh eh! Tara entrainement koa zalahy niany eh! Ya alefaso eky izy zany baba! Ary izy io efa agniraka eto papa eh! Izy amin'ny hôlitaly za amin'ny fantany ka. Za aza kilifahinareo, za tsy mijery zany. Wesh! Za babanare magnantso areo. Zao izy Léopold. Afa voazara tanintsika agny Ambalapambaka agny, ke afa misy tsipika akao ny fizaragna azy, ke anazeo mila mandeha agny magnamboatra lakoro, kakazo zany afa tonga akao, kakazo nanaovagna azy, ke tegna ataovinazy fa tsy tiako hela. Humm an! Ke ataoko akory moa baba fantatra hoe tô anjarantsika e, tô anjaran'i papa be. Ehe marigny zany, hitanà boka tragno akagny re afa agnaty lakoro. Ke agnivo amy zoa ambadiky tragno satragna be io agny afa nangadigadiana e zoa ka tsipiky mahitsigny igny atanao igny tonde fa angadifaky avekeo arafito aka kakazo regny lakoro. Hoa! Zy mora magnanjany papa! Na kakazo hagnanaovagna lakoro zany mbola tsy pare ô re fandignirako olo andeha agny. Aleo maraindraigny ko mandeha agny papa fa za zala mbola andeha hamonjy entrainement amy terrain io agny e! Hoa zala raha magnanjany ady zala raha halako e! Za fa nivolagna aminà afa misy kakazo aka karatsy kakao fa lakoro ilany andrefagny torigny jiaby karatsy kafakao ary za fa nividy taroby ka deux kilos. Moi! Eh ie makaiky zalahy antegna ndraiky masoandro jiaby agny eh! Oh raha mbô ho efa raha jiaby zany papa. Za Léopold tsy koragna raha maro aminao eh! Lôso anah ingahy mila mbankefa raha zany. Za mandeha agny marandraigny kô tsefa. Anah miaro aminaha. Ah! Ya papa, akao anie sitraponareo ô. Ke magnankôry moa raha samy zay fotoagna papa? Ah! I namako milanjalanja le lakoro avy agny. Ehe, afa misy asa zinga. Raha sahy magnady lakoro. Hasitry jiaby re kapainy, zany anjaranazy. Akôrinazy e! He! Mikapaka e! Kapaina lakoro jiaby amy sisiny regny. He! Ny mifafa vao tagnana fenifeny vernio i. Zany bka mahavoa hoanao i. Hangodagna zandrinà magnano zany fogna tegna tianà ary amin'io samby fanamigny hasa ke ve mbola mifampigodagna ke koa. Oa! Nda atao amy namanao aby regny raisa namana magnano zy ave mbô malaky hefa izy aminjany. Humm an! Tahômiko koa manafonakà jiaby misy ama-bôly regny malaky hefa koa ninakà pa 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 vita. Lasa aminjay re roa, asa vita ny haika avekey, ary zao Ramamana, karikarenà raha an-tanàgna aketo e, eto anao fa za handeha tanimbary akagny, hena azoko lahy franco amizay, rango zahay mbola tariminy babanay, fetsifetsy zigny sao ateky ny vero agny am tanimbary akagny, ke za ze tsy maintsy andeha agny. Ary za risy vadiny zay fa retry narandraigny mandeha nagnagny e! Ary za mahita zokinagny tena managna toetra hafahafa mintsy. Atsika tô rô mbô handeha hagnagny e mbô hizaha nintsika. Tsara hagnano fetsifetsy akagny fô zare hagnano kô ndôha ratsy akagny. Ke izy ndraiky mô hafiriagna amy rasa le anjaran'ny zaza tany Prisca ao igny. Zany baka tiako hiarovagna amy zokilahy igny zeo i. Ke zay rifivadiany zay losogna tanimbary akagny araky agny. E mô gory anahy igny. Izendako zigny eka ndalevo. Ah, volagno zanakanao Katy e. Anareo roe avy eo mandeha manamboatra lakoro ambalapamba agny ianareo. Satria le lakoro amin'ny ilany andrefagna agny narodana an'i Léon Paul. Natany zareo fa ny efitry le agnivo akao. De efa nividy kakazo zaho atsangana anareo amle narodagna igny izay raha zay. Ke nahoa amizany moa magnankôry e, zahay fô ndeha akagny e. Sady zany kony hasandalahy fa tsy hasambaiavy. Zany niandriko raha ohatra ko hagnano pasipassy fond ô. Regny mafamafa zany hasambaiavy. Hum, za tsy te halala zany ka ty oe vitanare zany. Are samby gada be magnaniko aniko alina matanjaka be io. I ma voangadingady akagny indeso izy. Ay moa izy aiza? Ao izy an-tragno ka misamborana azy. Oa zala olo geda be magnano izy zala mifiletaka be an-tragno aka fogna. Tsy hainao magnino tsy hainao magnino. Antsôvy izy e! Examen ndray zay fa vita. Ka raha mbô hitanà maso antsika ake regny matetiky magniraka azy e, tsy aty an-tany. Zah kony amy zaza tegna fa tsy haiko raha volagniko amizio, andraso izy ndeha tsôviko asa na hagniraka azy dôko avy izy magnano. Hehe, hamalivaly zah keo izy. Eo eky izy vakivakiky vava keo izy. Antsôvy izy zavako izy zany kony. Ia andraso. Oa Nicole! Nicole! Oh! Avy etoanao e, ampitrako rano papanao aminà. Ah, zaza vaiavy zalahy ke hamaly ray aman-dreny. Ah, izy niany tojo raha fô izy niany. Makalefa kolo. Ana mavalivaly an'izy io isan'andro aky. Zah kony rô fa gaga amy zaza io e, matetika izy raiky mahandro ka i banjeny eke fô i tsy mahandro kô tsy zah mihetsiketsiky ka tsy mihina. Ary rara zany ela be tsara nambaranà zah. Zany tsy totry anahy mihitsy raharahana zany fa totry ny fianakaviagnanay ry tany donc zany. Ah, mandeha akeo anao Nicole. Manakôry papa? Hein, tanao, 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 na fisikinana avy agny efa tsy tsy mendrika hiseho ray aman-dreny mihitsy. Za vo kolokoloty madiniky magnano eny miseho amin'ny babanao eto aminao. Zaza tsisy jery anao io. Igny tô lambahoany tô sikino. Oay ry papa zala sarotiny raha e! Ataovy agnaty lohanao raha volagniko ty Nicole a! Amy tragno aminay ato, ato tsy disco ato. Olo fady anao ato fa tsy vadinao. Dikan'izany fomba fisikinagna antragno akato mila maontigny na miboaka zany. Ndrasanao amy tokantragno agny magnano fisikinagna magnan'igny. Ary ino ma malivalianao mamanao antragno ato mba maraza edy kony? Ana ma mamelogno zahay akato? Ana tsy manjary irahigny io? Izy kony papa tsy hoe za mamalivaly azy moa izy boka tôjy zaho magnarary lôhanahy e! Aminjay boka tsy hefako raha irahiny zaho. Nefa na zendry koa ndeha randra magnaraka namana regny tsy mangandôha hely be na hoe avy antragno akato irahigny magnano mangandôha aky. Zaka volanky aminah Nicole, akamoagna anah izy andesigny aminah atao e! Mamanah koa mbola regniky mitaraigny hoe mamalivaly anao irahigny tsy magnano, laniky aminao ceinture hoditra io, zaka volanky aminah zany. Zao misy asa meky anazy eo ty, mandeha ambalapamba anao am tragno be akagny igny, ary ndraiky mamanao, misy lakoro amboarinareo agny. Mila hefanao raha akagny e! Sao de efa gny mamanao koa angady lavaka agny oa! Anah mangady lavaka jiaby agny de izy minday mandrary lakoro fogna. Vita asa agny vao mody are. Ataovy tsy efa baka zay niany. Oa papa, nefa namako ve avy akeo e? Zay kony andeha am port e. Ino ma raha dianao am port agny? Misy patron nao agny sa misy babanao hafa agny? Mandeha nareo ndraiky mamanao zay fa ajanony firindragna am port zay. Zay, raha anao misolo lamba, ndeso izy raha mamanigny. Raha ohatra izy tsy magnano izy tonga agny, telephoneo za fa otry gôsy za tonga agny mikorotoko izy. Nda magnano lamba e, alala mba fo kely magnano indesigny nde hiasa akagny. Za tô mama tegna tsy hilanjalanja angady oa zah megnamegnatra am namako reo e! Taroby fogna andesiky. Ha! Ke mamanao zany hilanja angady io aminao? Lanjainao angady io, taroby io ataonao amin'ny saleky ny angady io ake. Mamanao minday gony, lasa nareo roy. Ha! Makalefa kôlogno anah io. Nagnino mô zipa pa tsy karamaigna ôlogno e? Ha! Na za misy vôla tsy magnakarama ôlogno ke sa na misy vôla ikaramagna ôlogno zegny? Aboake baka vôla ikaramanao zare. Aminah reke. Non! Non! Regninah zany? Loso amizay na mandeha agny. Ndah ketsika toa Nicolas sao dia voatefaka kena io niany amin'ny farany. Allô ô! Ndeha taiza niany? Ke atakory zany homby zato anjaran'ny zastan'ny papantsika i. Zay, aiza moa bokin'omby teo aiza? Zay, reto ny anjaranazy reto a. Samy manana 50 50 e! Dia samby avagna anketsany agny omby reto avy eo. Sa manankory? Ia eh, tegna marigny koa zany eh, za boka nitandregny leha ambaranà fogna aloha. Zay. Tonga dia rasaigny mitovy foana izy, 100 divisé par deux, samy manana 50 50. Dia arahagna agnaty ty cahier-n'omby ato foana volony sy ny retraretra dia vita. Zay, zay nanaovantsika anazy. Ia, ia, aa. Ia, dia asa na mangala, ry misy taratasy ry dia stylo raisinao. De avahanao ze ninao de soratako aminakahy tokoa ze ninakahy de amizay samby manana tsika rolahy. Ya ya eh eh, tegna fa mivogno amizany ndraiky zaha. Ya ya, de ndraso aloha apetraka antsika anty fa ty mbola gidragidra be ifampitadiavana amin'iny eh. Ahoana le baibo amvodimandany lery satria anjaranazy raiky baka raha io. Ya, za mandinidiniky zio bebo io zaraintsika mitovy amy tanimbary igny koa, antsasany nao antsasany nina. Ao, izay ka baka baibotsika ka baka miriragna raha io ao. Misy le mijotso mirôrogno ambany akagny de misy le antampony be akagny. Azôvy le andeha hirôrogno akagny, azôvy le hijanogna antampony arô. Mba tsisy voatsika rolaha alô zio zarentsika mitsangagna eh! Mba tsisy voatsika ve samy managna antampony samy managna ambany koa. Ah marina zany, ary tena mi-calcul foana anao zany zany rolaha a! Ah tsy maninona raha zany e! Zay. Oy a! De le andrara trano ary am sempa amizay manakory? Satria ninazy spécial nazy koa ne le tragno vato mivorivory agny regny e! Manakory zany io? Ke ho za ndraiky raha ôhatra bebona Ambodimantalimo amekenao anjaran'ny tragno jiaby am sempa rô nina. Ooh! Tsy dirako! Haha! Za avy eo misangisanaka ohatran'ny. Alika reraka nilomay teo, tsy mety. Aleo milamina foana rangah ty a! Raha saigny mitovy raha jiaby. Rehefa misy contre attaque de miaraka mipody amin'ny tompony. Ha! Raha zany basy magnino raha fa ambadika koa. Ameko ianao baibo aigny de miarigny aminakahy le tragno jiaby aty magnakory. Eh, tsy magnanjany ndraiky fô anà boka zokibe mbô mandefitry amy zandrizandrinao. Aiaiaiaiaiaiaiaiai efa tena velon-tegna mihatra aman'aigny ty. Aleo milamina tsara mihitsy aloha. Ody e! Ody! Ha! Misy magnonkogno ary tsy tsy madaminao zany magnonkogno aminakahy zany? Ya fen'azy igny. Ya ya mandroso fogna anaragna fa tsy magnino. Ya, tsy izany boka zy fa. Ah, raha nanakôry, misy problème moa amintsika akagny? Eh, tegna problème io satria baka naveka le zazazaza tany faravavinareo igny navy tamintsika ta mitady erery ho lahy zany. Ino? Ya, tegna zany kony eh, mitady erery zany izy ka. Olo magnakory moa zany akao? Akao misy vahivy maintikintigny lavalava makoako azy eh. Tegna fanahaka franco kony zany ao eh. Tegna tsy nifamarako izy koa natao anabaviny. Aiza hôsihôsy aty fa raha volagniko aminao zao ragnao mandehanana mipody agny de volagno aminazy ah raha sao laza beky mandeha anao ino ametsika hono zany amegna omby dimy fô izy defa apariao agny. Kay izy koa avy ake bôka raha reto bôka tsisy hainy. Tsisy hainy anie reto raha reto. Raha ambara fô izy. Kay olo zany izavantsika alôha izy koa ka ho ratsy izy amentsika omby dimy fô izy de vita. Amehimehezako teny mahitsy izy koa izy mandeha akeo. Sady tsy teo izy tamin'ny baba narary, tamin'ny fandevenagna olo zany tsary hitako lasiteky, tsisy olo mahintikintigny bala maso zany tagny. Fa izy niany koa miboaka akeo tojo raha izy. Ary avy akeo koa magnotanitany resaka tany izy, volagno aminazy, afa navidy tany jiaby tamin'ny baba narary igny. Zay zako moa ahaizany azy. Marina zany. Ya. Zao izy ragnao, mandehanana mipody akagny. Koa mbola akao izy. Ataovo ame rendez-vous maraindraigny izy aminareo akagny, za avy eo avy agny. Aa i Abbas fa za donko handeha e! Izy raha niraky niambigny ta za malaky ko za taminazy igny de izy zay miambigny za akao fô miambigny fahaviako. Ke anah ndraiky zokilahy azy magnano tsiavo fa manjary lany mantaka zahay e! Tsy hay be olo zany akao, asa olo tegna managna ny hinazy koa olo mbola tsy hay io. Ny atahorako aminazy bôka sao de olo manam-pahaizagna izy. Vangony am resaka article amizay tsy corps lava eo tsika amin'io bado ny ala. Pah! Izy koa nanam-pahizigny ohatrizay izy fa nandeha nizaha hiadany. Hein! Ankapotroanagna anazy ady hiadany fa maty zay izy nizaha anjara lôvana azy zany. Eh! Hita eo baka zany. Zay. Toro eh! Le firasagna fananana azy toy efa tsy mipody eky. Efa samy mitagna ninazy. Zay! Ya eh! Misaotra anao eh! Tegna misaotra. Ya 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 ya. Ake malôha kanao e, saka avy ataovitaovy hasa kely efa tokony vitanà fa za handeha an-tragno akagny de ngala hanignintsika. Ana zegny any mama hela akagny e. Ino moa raha tsy eto kananao ake ô? Hitanà ray sandriky Léon Paul eka magnano hasa ambadika ake ino raha tsy mampatokagna anao ake? Izy kony mama tsy hoe zaho tsy mahatokagna mô, zaho boka va nitinagna aketo e, i raha isavolagnina zany raha fa avy nihinagna. Ehe ake na fa za tô tsy hela zany. Aô! Ah! Mama ze nandeha igny, ah misy ama Facebook hely e, mi-connecte. Hitanà tsy fisiam-pagnahinao i Raissa. Ino ka ny nandikavana hatry be milongilongy be kiry. Nandeha akagny ry kena. Akeba aloha anà zay mandalo rô. Aza fa mibaikobaiko edy e, fagnamboarana lakoro fôly fazo. He! Hamaly zaho anà. Zaka avy ambarako anà tsara be Raissa. Etsy sy baba ndraiky mama ke anà hamaly zaho, fihôhiko tefaka anao. Efa maly koa leroa reto e! Tena fagniah marigny e! Tô niany ataoko kapan'olo lefaka fô. Ô Raissa ô, azafady nge he fa fako nandre mipitika eto e! Nalavika nangadinay ndre totro eby takitra raha tanay. Eh tsy haiko ingahy eh, anjaranareo koa mangady zagny niany. Karaha mbola tana fogna e! Ana niany rô azon-draha e! Ana moa Raissa tsy mahay volagnina e! Ana moa mila bobohiky ana an! Hay, tsy joragna popohina hely boka za niany, sao medy antsika niany. Bobohiky ana an! Ana moa tô ana niany! Popoho baka alifaso! Izy hely io tsy mitovy aminà tsy masaky anà fa za mitovy aminà atsika hiaro hely ataoko ohatry bôly môfo baka anao niany. Popoho baka azy nihazavanao azy. Mahita raharaha aminà tsara be anà niany. Ndao. An! Ana hiboka mitorogno ana lalahy. Mazava ho azy, raha miteraka lalahy koa babana ndraiky ninonao e. Ana iko ny geda fô moa tsisy fagnahy e. Hum! Poa! Ino fafanao? Ampodiano ndraiky! Ampodiano ndraiky! Anao. Oh, aleoko aloha. Zaza ta magnano. Ao. Reza Nicole, anao karaha nody matsagna andra be ty. Wa izy mbola miasa ambalapambaka fa atao registre andeha ngala vary fô. Ah zany e! Ah tena nisy problème koa ne tsika ty ramamany e! Nandehandeha agny zany Prisca mitady anjara lôvany zany, efa tamin'ny ry Etienne tany izy fa tsisy tsy natakatry olo fa madame Etienne fô takany tao. Ke manangory eky zany fanagnana azy amin'io afandrasaina re. Aha! Zahay tsy mavozo izy fa raha jiaby reo tsisy hazon'ologno koa ndraiky misy Anjara taratasim-pananana io aminazy agny, mety manan-kery izy, fa firasagna raha io aminay ndraiky Etienne aty, tsisy naninona azony mihitsy ake fa vao maika izy ataoko tojo raha koa mandeha mivandravandra aty. Oa papa, oa papa, zany tony Léopold. Ha! Magnino ma zanakanao zany? Za kony mbô gaga amizany e, ze amin'iny ndraiky na nambela akagny avy eo mbola mandehandeha atô koa magnaraka atô. Anao moa nagnino anao io? Zany Paul Léopold. Goala. Ah karaha miboaka lio ankôrogno lasy ty. Mba nafopopoko nahazo anao hita agny e. Ke ino moa antony nampohany anah io ta? Izy bôka raha isamy kapa igny fôtikanazy natany agnaty lavaka le angadintsika. Nivolagniko igny aminjay zany Paul Léopold e. Ha! Ohatra tsy de milamina aminakahy zany e. K'izy io manao moa tsy hainy havany sa kine nataony io raha io. Ehe na izy tany valagna mi babanah i raha miteraka lalahy ozy izy. Poa! Ingahy ratsy vava be magnanjany izy lahy ily kay. Za aloha tegna tsy magneky raha magnano io a, za zanako ndre mandeha lio ankôrogno sao raha jiaby mangamanga na za niteraka azy tsy nagnano popoko mafy be magnano io taminazy igny. Maza zay tonga defa andeha aminjare ka maharegny tsara lavatsofigny-dreny any. Eh anah za mandeha agny malôha. Maza tô tsy maintsy handeha fogna e, zah tsy maty digny raha magnano io. Oa zalahy kena angala baraka tegna amizany enao. Eh tsy heky zah niany tsy maintsy mandeha akagny fogna. Ehe anah tsy mila mandeha agny fa tsabo malôha zaza io lio mandeha ankorogno nazy iny ndeso lopitaly agny. Ehe zah tô andeha agny fô ndeso lopitaly agny zy fa zah tsy mety ndeha any lavatragnonjareo akagny. Zay fa zah fa iza e. Anay tao ma tompony tamin'iny tompony tamin'ny kakazo ma nasana tany ino anay tay. Ny vangon'ny tompok'ondry na zany dia diaviny lasiteka e. Oazra, are ma ny vangondry. Izy boka namango tefaka zahagny avy ty minjay ny valiako. Ah, aleo malôha anao ndesiko amin'ny dokotera namako ary izay mitsabo anao fa sao dia mihitatra raha hafa io. Izay misikina misikina kapa anao tsika andeha. Ia. Mahagaga za ra mamany taratasin'ny tanimbary igny tsy temen'ny franco zaho ary za nandalo tagny tamin'ny tanimbarintsika igny. Franco off magniditra olo magnetsaka agny jusque am tanimbarintsika agny tsan'olo aby jiaby. Izy ke zany rô fatany nihinazy koa e! Ary izy io moa Etienne na oui tsy mbô masaky minenagna azy igny ary fahitako anahy karaha hibojobojoany izy igny fô satria anah tsy minenagna aminazy izy matoky izy zoky be zany tôrogno tsy bebe ny maha be ho azy igny. Za kony madame tegna masaky minenagna azy igny fa kanefa fagnajagna izy moa zoky be ary izy koa niditry antsehatra nizara raha igny ehe tsisy maharatsy azy. Matoa izy efa tsy tontoatra am raha tany zany afa raha kiniany zany mbô mandiniha koa na ankilikilifany franco kena milôsogno tatô za tsy nkehiny zany Etienne a ndana zike mimpôdy antanimbary akagny volagninao izy igny. Ke raha zany ambila ho agny fô zany madame fô desantsika matoa varinjareo io ke etsika mivolagna azy aminazy mba tsy hisian'ny hady. Ke nagniana zany etsika mitagno tô tsy hihinam-bary zare fô hihinam-bary ary izy kôfa tsy nkehina basena handeha kagny avy de za andeha kagny korotoko tsara be ozy mahita vaefo tsara izy. Ehe izy kô magnanjany anampitra eh anampitra fô za andeha kagny. Ao ary enà basy za kôfa tsy nkehina andeha kagny indao enà volagno izy mboa za sarimbavy misikigny zipo tralala be magnanio anao oa ankilifany franco keo ana lôsogno tatô rodogniny franco na lôsogno mintsy ndana zikeo tsisy atakandro eky ze zany ndao mitsangana fa fa vôdinà mandeha. Ia eh, za ndray kony andeha eh, fa za tegna malaigny hiady amle zalahy igny eh, izy niany ko ke mitabataba za akao, zany raha tegna halako. Zany boka raha tiany hitabitabaigny zany satria ao izy olo gadabe io tsy magnaja tegna, tsy mbô hainy zany hisasaka raha, tsy mbô mahay mitsinjo ny madiniky izy igny fa nihinazy fô hainy. Zay, ary anah keo eh, za andeha. Ia zany mintsy no tegna tiako hatana. Za ho anao Franco igny efa tsy haiko raha koragniky satria boka le zalahy igny tegna fetsifetsy marigny. Tsy vitan'izy ny rasalova i, le anjara helinay koa mbola ravainy. Halako raha atan'olo magnan'io ary Etienne amin'ny bojobojono satria hitan'i Etienne malemy aminazy. Tsônjo kô natakako aketo an-tany eto, anà mo tsisy tadiaviky. Na raha nanankôry e? Zah mivolagna aminà anarinaro hely zany kanà fa tsy tiako raha tany zay kô mbola tohizanjare atsika higidragidra jusqu'à am tribunal igny. Voilà! Na mbola tsara ko tsy azoko e! Raha ino loatra mora natandre oa? Ehe tsisy mbola tsara zany ake zany kanà volagno, nagnino zanako mbo bobohiny zay kagny baka leo ambavankôrogno. Ary ambarikônà kô tsy hanigny avy taminare nah tombo zigny. Eh môramôra hely madamo eh! Ary avy ko koragna raha magnano zany tsy tokony hampisaohaka anao aketo fa andahatsika handroso antragno akagny. Zah tô tsy tiditra antragnonà zany na zah aminà ty ngala dommage kay mbola tsy hay oa be otrino vola itsaboagna zay l'hôpitaly akagny. Humm zany? Eh koragnanà zany voregny azo avy amindre mô namboko zanakanà zany. Eh tsy haiko eh, zareo roa mintsy tagny nambokoboko zanako, zareo amin'igny karaha olo dia fa mahita zanakanay mbô madidio magnan'igny. Humm zany, ia mbola agnontaniako zare zany fa Etienne boka mbola tsy eke, fa rehefa avy izy ambarako izy zany avy eo vôrinay zare agnontoniagna raha magnanjany. Ary miomàna anao eh amy vôla andehananay zegny ta l'hôpitaly tagny. Humm zany marô mbola tsy haiko eh, ary enà ndraiky karaha fa misaotsôka anà ndraiky fa nampagnigny za ndraiky enà ndraiky raha zany. Isaoka za satria za narary nagnaboaka zanako igny, tsy raha anà. Hum anah ndao mody amizay hoe fa regny raha koragninah zany vognosinay vôla zany ndao amizay. Sady fahitako anare iny malahelo mintsy re io satria zahay ny rasalova e are mbary ko ana tsara tsisy andro nehtakarana re zahay zany. Hum tsisy andro nehtakaragnareo ary nagnino fô basy tanimbarinay mbola angalarinare mbola agnontsanareo akagny e ino fô angalanare zio raha amin'ny fandrasaigny mitovy are amin'ny mbola mangalatra fô aminazy avy amy toetsaignanare mantsigny edy mahatonga anare mbola mangalatra anjaran'ologno i. Mbô mandiniha olo gadabe otre tanay tsy mandiniky. Moramora vavanà madame tô moramora za te tsary volana nagnanjany. Loza nandà mandeha miboaka agnaty lakoronay ka tsara hazava aminà zany. Ana amin'i tsy am tanagnanare hely aby bevava be magnani. Ana nda miboaka agny. Ô tô niany baka andeha tsy hijanona agnaty lakoronare ka tolestekiny fa omany fogna ho zah vôla. Eh tsy ologno amigna zany, naratra foagna fô zany kanare. Zany Naratra foagna oa. Salama zoky be. Ah, nama taty. Mbola tsara, akory? Ah, mba nandeha antsangatsangana hely. Tsara eketsana reto amin'ny tanimbarintsika toy. Ah, tegna mahay manetsa olo karaha maiky teo regny anie. Hmm, nagnarama olo moa tamin'izy toy. Ah, misy fikambanagna zay mihitsy nagnano ketsa teo. Ke planakazy io hagnosy reto le ambonimbony marikitry anao reto. De jusqu'à feno mihitsy zany le tanimbary anjaranao reto finoako jiaby reto finoako ketsa na aby reto. Oa! Raha tsy azoko ne zoky lahy zao e! Tsy efa niraisantsika moa tanimbary tô? Ia! Efa niraisantsika aby izy jiaby reto. Ke nagnakôry? Eh! Raha mahagaga zah baka ny finoana ketsa jiaby io kanefa zay ho akagny mbô managna eritreritry hiasa. Zany? Ah! Nefa efa maro voaketsa amle tanimbary anjaranao reny e! Asa inona tokony marimaritra iraisantsika? Eh heno mazoky be naboka ndraiky mbola azoko alefiky lagniny le vitanao e, amin'ny ho avy za vao mamboly amreo e, re mbo atakoriko ao fa ajanony lagniny akeo e, tohiny regny ambolianay. De de le hidimbary aty re zany ariagna fogna sa magnakory zany? Satria mbola maro baka le tsy voaketsa akeo fa mbola arô iagny izy amy sisiny rô iagny. Eh tsy magnindriky agnaboahanay vola hidimbarinareo agny re tsy maratra. Lasa aloha mbola dinidinina makasika an'zany Etienne fa. Maraindraigny anao mandalo eo na za mandalo aminareo ry de eo antsika mahita ny tohiny e. Ia. Zay fa za ndeha malôha. Ia ok zay. Mieritreritra hanjaka taogna ingahy. Tegna tsy manjary atokisana koa nefa Franco. Ha! Valivalako fa tsy kovokonazy amin'ireto fa ho ratsy raha tany ahy igny. Araka ny koragnanazy te, ho fonoany aby anjaranahy jiaby reto. Ha! Tegna tsy mieritreritr'ôlogno tsy ingahy. Izy baka koa vao tsy hangala nihin'ôlogno, tokony natany sahaza nihinazy hidimbarinazy. Mieritreritry hanjaka amin'ny tanimbary io moa izy? Tsy maintsy alaiky aby izy jiaby reo. Miala maigny fô izy io. Tsy hainy marigny doko za io. Raha ny tegna marigny anie izy no mindragna aminakahy rehefa tsy mahavita sady de ny anjara eo igny no ninazy satria zandrizandry. Za malôha mandôva zay vô atsipika aminazy zay ze ze tsy lany esagna. Zay zay. Gaigy lova jiaby akeo mirasa roa mitovy aminay rolahy ze avy akeo mirasa roa aminay rolahy makalefa kôlogno maty ngiahy. Raha natana ino moa zanak'olo zany Léopold nipopohinao i? Te maha-mantetsiky nangala vola tamintsika. Alifahagnanare fo izy ke zany. He moa andeha hitagna vola andeha megny zareo ok. Ary heky zie zany tsisy vola mandeha helihely aby. Fagnararaotagna nindre maly moa nihinay te mbavako ambavanà. Za toy mamatsary mbô mamopoko olo foagna. Matoa izy nipopohiky misy antony. Izy tanagna no namaly malôlô. Hein! Nivangoaky tefaka baka izy. Namaly za, sôma zay vite. Ha! Coach Léopold mamazaha tegna ny mbô nipopohiny tagny e. Ke zy moa nangoragnonare roa sa ana raiky fô namboko azy? Ehe! Za zay raiky fô namompoko azy teo e! Izy tsy kindiady amin'ny raha esahigny, to de efa nifeoko tefa maso baka zay tam fotoagna io. Tegna tsy tiako raha tany zokilahy igny. Tsy ko agnitrany aby tanimbary jiaby eka. Za aloha tsy tea fagnahy magnanio, tegna mbola mitorogna fitsifotsiagna anazy ngahy io. Za tegna tsy magneky. Ary enah karaha raiky avy agny fa mignemognemogno edy, na ino moa zany tsy volagniny antragno akato fa agny mignemognemogno azy. Raha nanankôry moa tagny? Hum tegna fa vakiko ny lôhanahy amin'ny asa lôha e amy raha tany zoky igny. Hombohomboto agny kiatsana azy amy tanintsika ka. Atahorana moa zigny? Ary izy koa tsy vitanah zany etiany za saka vovoalagna fa vitako zany. Ampijavika azy lôha Helena tô. Sady vadiny avy tagny fa tsisy fagnajagna koragnanay teto. Nitihitihiny hatramin'ny velon-tegnantsika tsika akato hombohombo ny fiaignanantsika jiaby ambony sy ambany. Ô zare zany manam-bôla atsika zany magnintsiky zare. Zany aby vavanazy te. Ino ko boa nikoragnanazy magnanjany? Eh eh, zany kanazy zany nipopohin'i Léopold zany de vignitra avy tagny tsika angala domazy amintsika zare. Raha nanakôry moa zany Léopold rô? Ah, i le biba bakao tsy natanagna anjany tegna natintara i sao nipopoky baka zay vidéo. Zany tegna nahay niteraka mitsy zahay sy mamanao i, mba lalahy zokibe mba miaromiaro zandry. Ya, kôfa misy ôlogno mikotaba zandrinà mamopoko azy tsy maintsy ierovanao. Ary raha tegna tsy tianjare ta zany, ninenagna zany Léopold hoe mitra lalahiko areo izy koa mafy, iraho miteraka lalahy zany mamana ndraiky babanà. Zany vava naboakan'i Léopold taminazy de nambarany ry ray aman-dreniny tagny de zany raha nindesin'i Katy teto, vignitry zare. Zany mbola tsy regnin'ny rahalaky igny satria azy ta tsisy koragna momba zany. Haiky be eo kiaka andro tô regnin'ny rahalaky igny zegny tsy maintsy mikoragna mikasika igny fogna izy ary ingahy igny zay kôfa vignitry hein! Sakady miomagna za fa tegna ho ratsy amintsika madamo e! Satria raha tanimbary tagny tsisy raha nanjary, nagnitsany jiaby ary tetika alainy jiaby. Tato koa vadiny nagnano ny atany. Atsika mila mail fa ho ratsy amintsika raha tanjare fivadiana io. Eia, havignirana samy misy ny hinazy, fihavanagna fa tsy hanjary tô aleo arato agny feky. Ia zany bka raha ilaindreo i. Zare ko sakay azay sakay pilipilo. Ary izy koa avy ake Prisca zany za sy tany papana zany tegna fiko amindreo agny hoe fanagnana jiaby nalaindreo fa atsika tsy namegny ambilao agny zare mikorotoko agny ino ma rarahina ze vitandreo akagny tsy ao agny eky. Regna madamo, atsika ndraiky aza mitariky malo. Zay mangigny volamena araka ny fiteny ary mandefi-draha tsy mba be kibo. Ke zavantsika aloha raha tanjareo. Fa atsika nde wawawa hitariky malo manjary diso atsika. Zahavo fô raha tanjare lôha. Ahaa, za malôha ety an'ny tegna fa tsy tia oe. Tegna tsisy fagnajagna kony raha dian'i Katy teto e. Avy avy tagny tonga de nitabataba, hiboka fihavanagna fa tsy tiandre hanjary. Ambilaza mbô hagnano azy. Ody? Ody ô! Zôvy koa zany. Mitady hampandrosoa zany Etienne. Mandroso! Ah, raha nanakôry zanako vavy? Ehe, tô zany e ordonnance avy talôpitaly avy tagny, are zany magnefa azy hozy papa. Zany de tô zavako azy. Aa, ary izy reto maro, otrino ako fitambarany jiaby tô. Hum, an, 250. Aiza ke tagna vôla magnanjany? Ya, ehe, tsy maintsy karakarainay izy tô e, fa hita izy tô. Andraso ake fô sao de aboakan'i madamo vôla zany akagny, indesinà. Ya, za antany aketo fôgna. Ino moa izy io ka ô? Karaha tsy haiko nampidirin'ologno io a. Eh, zanaka franco ho avy taminah teo ninday carnet toy agny facture-ny hody jiaby hazony tagny tamin'ny fitsaboagna azy tagny. Kay mila antsika zany magnefa jiaby toy 250 izy toy ato eh. Aboaho vola an'izany madamo eh mba tsy hisian'ny malo amin'ny raha magnanjany. Za moa olo lefy kanjare eh moa za zaza ne ka. Izy roa an-tany rô. Andraso anty boaka aminazy agny eh moa na ho zany. Tô zaho ô. Ino carnet nare zany? Zay atao tsisy vola ndegny fagnazany. Izy koa tsisy vola re mbola ho agny re miritarita agny andafosa home papana. Agnifanareo izy tô fa zay atao tsisy vola antô. Zay izy eh, ataovy tonga agny. Mandehana mody agny, nda mody, zay atao tsisy vola an'izany. Aô, za ko ny raharahan-jare fogna eh. Hum, ary izy zany eh, na koa hindeha hirika tô avy agny. Ma raharaha igny rambada eh! Ke ino ko raha raisintsika am raha magnan'igny? Anah za midrimidrika amin'igny Etienne a, fa za mi-regle problème jiaby ambla antreky aminazy, aza misy idiragna. Za mahavaly zare tsara satria bka na havandre mbola hivavaka amindre za tsy havandre ampahitakery andro anah tsara zare hitetetika andingala vola marobe zany hamely fatamaty bka fahitako zare zany. Zare efa lany volan'ny ny karama hologno amin'ny tanimbary tsy nihinjareo i aveke mitetetika andingala vola atao andeha milomagna fatamaty ndre mankalefako hologno manisy re. Ary avy taiza moa na indry karimbontsogno hely toa ary ino moa raha agnatin'izy io ka? Tsy maintsy mampiasa an'ity tsika Katy. Raha ohatra ka mbola tianao hilamina tsara be fiainantsika Katy. Satria namagna akaiky lasite ary havagna nitsangana ho fahavalo. Satria efa hitan'ny masina tany io raharaha io. Zay izay. Ka tsy maintsy ampiasaintsika reto raha reto. Oa Franco, nanjary nangala hody koa nampiasaigny amin'ny havagna re. Hein! Kajia! Raha jiaby atao amin'ny fiainana ty tsy maintsy asiagna fiaro. Aleoko mandeha mitety moasy agnapoteko fiainan'ny rahalahiko io satria tsy maintsy hitsangana fahavalontsika izy. Za nefa saiky namezamezaNy tamin'ny ketsa tanimbary tamin'ny anjaran'ny tany igny e. Fa hitako izy asa na tsy saikisaikiny tsara be fa nagnano koragna ankolaka izy. Ary za tsy zaza, tsy gamadiny koa zaho, haiko le raha tiany ambara. Ary aiza moa Nicole aiza? Aiza ko ndraka nandeha amin'ny Retienne akagny e, nitondra ordonnance igny. Mitondra ordonnance? Otrino moa ordonnance io agny? 250. Ataoko mahazo edy izy ko mahazo vola zany akagny. Zanak'anjare nandratra izy ke izare zany tsy hagnefa? Ha! Mitady raha mahery le zalahy igny ah! Igny zanak'antsika avy igny igny. Nagnankôry? Ma, natsipinjare carnet igny e. Magnino? Natsipinjareo za. Ke tika zany tsy nameanjare vola zany enao? Na 1100 tsy namezanjare za ta. Atsika zany koa tsisy vôla, mamarota homby zany. Zany raha nokoragninjare ta, na za kony rô tsy tafivôlagna tsara be iady eh. Azovy taminjare ny vôlagna zany. Mama kely kony tegna be vava eh, karaha sakay regny kony izy tao eh, fa nipilopilogno fô. Ha! Zare diso ndraiky zany magnano be taim-bava karaha zegny. Mandehana koa nana ramama mandeha akagny ambara zare ny tegna marigny. Ooh ana mama za mandeha akagny eh, so defogna ana niany boboiny mama kely akagny, izy akagny kony tegna nagnadara eh. Sady za boka tsy avy agny lesy teny, le vava nameno za nandeha taminjare tagny fa nahampy za, so de za mandeha agny, avy eo mifanomboko ndry akagny, zany tsy tiako aminazy, le za hijanogno akato fô. Azo avy aminjare moa zany tegna miseho mafy akay io, mba mbarazana mba ambaranare za edy raha zany edy. Mah mama kely o ana tegna be vava eh! Na carnet ko tegna tsaiky nitretreriny tao eh! Tsy vitan'izy natsipiny taminah, tsaiky mbola treriny fogna! Mazigny rô nahay lefaka eh! Nangitakitaka aby tagnany tao tsaiky anao fa tsofigny zaho. Izay boka ko natany zahay rô niaro tsara be, tsy hainy tsara boka zahay fa zanaka franco mahery andro. Dia avelandreo vita moramora zany ty afera ty. Ao. Ataovy ambany latabatra tsendriky ary moa tsy kondesy koa ramamany. Za andeha agny za. Agnano sorte lasite zao zahavanjareo azy tsara be kony. Voila! F'efa malazo be ke mbola andeha tapem rivotra akagny, tsy mahay miaigny fa eo am lalagna agny. Ah mantsintsigny anao! Tô tsy miaigny andalagna anao zany, tô matana fa labozia! Ss! Izy niany maregny fô zare niany. Ragnako vô magnano koragna hafahafa aminakah ndraiky ty! Ha! Rapatako ty efa tsôfiko ndrô magnôpaka! Taregnesako koragna amizany ry lahy! Hafahafa famaly aminahy izy! Amezako koa ny anjarany. Raha volagniko aminah hoe anah za mikasy tagnagna zare, manjary hidirany problème hafa koa zany satria anah mitsy mandeha miditry lavatragnonjare. Izy tsy havagna ndraiky manome teny mahitsy avy eo magnano be vava izy haha tsy azo inoanogno moa zany fa izy nanambady rahalahy koa tsy nahazo tsodrano tam ray aman-dreninay mbô ka alefako ologno va hiavy hely akay toragna fô izy ndraiky ty ela nanaovany anazy zay hela ary hitako izy iny Tam za namaky lova tantragnontsika tato igny, henky nareo nikonokonogno ta tambany tarô tsy haiko hoe ino raha koragninareo. Ambarako anah raha nivolagniny tamizigny. An, ino raha nivolagniny tamizigny? Nirahiny vadiny hoe ndana mandeha magnantogna rô sao de vandiny fô raha volombolagniny eke zany. Tanà raha hadalagna zany, efa hita mitsy andy na izy antragnontsika akato efa ratsy fô menimeny anazy. He! Izy ndraiky ty. Taolo tainkitro ndraiky rano-tsakay izy ndraiky ty. Tô raha izaho mangala rano tô. Akôry, tsy takako ana zay. Oa, zaho moa nagnino ana? Ah, tsy ekeko ka zokinagny nagnano niery harona tagny igny. Matiky tsara be na niany. Za ro ampilanao e, za tsy raha fa nagnino anao eky. Ya, tsara ho hainà bka zany, babanà fa tsy tia zahay, ninonà fa tsy tia zahay. Aleo koa tsika zany samy zanaka koa i tsy hifagnaraka. Na niany bobohiko fona niany. Oa, za moa nagnino ana? Anao ody ko namopoko za farany igny e. Za tsy mahay zany e! Ambarako mamako fona niany. Inona? Tsofa-kevitra nadahana mafy be zany zakanao azy. Sana mila latsako agnaty vôvekana. A? Aza milefa boka anah kôfa hiavy zany. Ehe, za fa andeha e! Za moa tsy hainah tsara be za. Zanaka franco moa tsy hainah. Maty kena niany ndana zay mody amin'ny tragnony lava tragnony iadanao agny. Volagno amin'inonao agny izy koa mafy voa malemy volonazy igny avy izy mandeha mivandravandra amin'ny lavaka tragnonay agny. Ary volagno tsara be eo aminazy agny izy koa resaka tombok'ondry za masaky azy amin'ny sikiny sorte lasa teninina regny lava-tsofinina zany Raissa. Ana ze ndamôdy anah koa tsy ndiovonoko heky. Eh, izy koa magnandregny volagniky aminazy aby zagny raha volagnina jiaby te igny. Ataovy tsara koragna aminazy egny, saiky tsara be io izy, sao de fô tsy hainà zany. Volonazy mako agny imbotako tsy re draiky, kôla fô izy môdy aminareo akagny. Ndana mandeha agny e, sao de naniany boboboky kege. Ia andeha zaha. Sady sao nareo to tipitipako mivakivakiko agny nareo ve tsisy angalagna rano eke na. Oa sionaka mbola vakiana koa. Zay za fa izy e, andeha za, ataovy tonga agny avitra anah igny e. Oa igny Léopold, Léopold! Oa Léopold! Nanakory? Ana zany ny mianatra magnantso Arnold a? Siontsika akagny vakin'i Nicole. Poa! Azovy? Nicole avy teza mbola nipopohiny tefa maso koa. Hum, mbola nagnano koa. Dikan'izany boka hamaly faty izy zany. He! Alatsako agnaty vôvô akao izy, totototofako miaraka amin'ny daboko aka ao, agnano tampody foza zeo i. Nda fona mandeha akagny fa za tsy mipody akagny e, ndeso rano izy ko mbola takitra anao akagny. Ao, nda mody enah fa za zay raiky fô maseky azy. Ouhouhouhou! Hum! Poah! Tsy ndraiky izy nilefa mafy be nagnano igny, nanjofako kojofom-potaka e! Natahotro baka le maty. Ampanaoviko teny français hely, un jour viendra ny nao aleo mety naka retour. Za tsy mijery zegny eh! Atako magnan'igny fô zandrinah kô takako. Ah! Anah kô boka tegna mafy tsara bekiny, andraso arô zaho. Yehey! Mbô sambako. nahita franco eky nagnano sorte fo hely, avy akeo izy mbola avec godasse be tô, raha andeha gnino? Ary amin'io Etienne mandry mantsagna an-tragno ka, za mandrimandry an-tany aketo. Raha hisaoma bôly moa zare sy Etienne sa raha nanankory e? Avoankisisika be zay voa godasse-ndraha e! Ela raha tô niany donc e! Voilà! Raha ho aiza moa nao igny ragna ô! Karaha tonga de nitsofotro an-tragno agny fa tsy magnome finaritry hely aby. Hay moa anao mandry mandrimandry amin'ny tsihy an-tany akeo anao? Ha! Anao mihitsy izy tadiaviko. Izy tô za! Ndeso ve tsabona? Ah, inona antony nanatsipasanao ordonnance naterazanako taminao teo? Tsara fipetraka be le fagnontoniagna Franco. Mazava ho azy, aminay ato moa banky sa raha ino loatra ivandravandranareo Za tô? tsy te lalana banky na tsy banky. Zanakanao na razanako dia tsy maintsy anareo magnefa vola io. Eii! Areo eo e, izy koa hitavandra vola zany tegna maty ereo e! Moramora vavanao, za tsy mikoragna aminareo fa sao dia ataoko mangozotrozatra am hainina aty fa tsofigny tony any. Ino? Ia! Alefaso aminahy boka ty fa tsofinahy zany zahavana za tsara be, alefaso! Izy isaoranaha. Ha! Anao niany e! Voilà, zao manino mahatongoaka ny dictateur-nao amin'ny, alefaso aminahy Franco. Ramose anao mila mikoragna aminakahy fa za tsy tia mikoragna aminao ary tsy sakafy ala agnaty lohanao fa tsisy anjara lovanao am fanananay. Alaiky jiaby tanimbary akeo, mazava am lohanahy zay zany. Avoa ramose anao fa za tsy mikoragna aminao. Za tsy ahefa, izy koa zany edy nda midriky antragno aka he na kone ka oe za tsy hagnantso azy. Milaza i Diako satria tragnonay koa izy tô fa anah olo ramborambony remorque nagnaraka tô. Eii eh boka mahita zany io zegny raha mbola za hidriaka zavanao izy marigny zaha. Ameky lalagna kone na hidriky aka oe ary ataovina franco andika sy tagnagna za zany atako lalagna Hitanao izy hitanao izy mantsitsigny amizay anao tapitra. Anadiny matsintsiny anao antragnonay ato bevava. Tô tragnonah tô fa tsy tragnonao. Anao magnaraka ram magnaraka ramose na fô akato. Hum tsy haiko eh izy zany. Izy antragnon'olo mitabataba karaha olo lefaka regny fô antilahy tsisy fagnahy. Antilahy tsisy fagnahy anao nino anao hoe tsisy fagnahy magnaraka mipetraka am lovan'olo atô raha mafy be tsy magnofa antragno antany hafa anareo makalefako ologna anao. Mafimafy koragnan-tany zagny. Raha zovy loatra avy aminay zany akagny fa masaiky misoka fô madamo amizany agny aha ambilay aboahako agny fô na za kony afa tsy tafandry matsagny e takatra koragnanjare zany oa ary zao moa niditra agnaty ladosy igny. Ha! Ato manao igny? Zao izy Etienne a! Ady bevavy ty raharaha ty fa tsy de misy idirako loatra. Fa zao izy, anareo ny madamanareo fa ohatran'ny tsy fahalalam-pomba le fanatsipazana ordonnance. Ya, tsy azoko mihitsy Franco ny tegna hidiranay ao amin'iza e! Hadin-jaza izy fa tsy tsy tokony ho hidirantsika geda. Manakory tsara le rangahy ty! Efa geda ihany ianao Etienne a! Zanako vakivaky baka le hôrogno sy ny tariny ke angifo za aminao na 500 mille tsy paye-nareo tam raharaha zany. Zany baka tiako koragny aminà, zare niady tagny zanaka ndraky zanako, ke anjarantsika samy magnanatra ninazy, anà magnanatra ninao, zah magnanatra ninà. Humm tsy haiko edy raha andaniana rôra amin'ôlo zoera tsy ary nisaoma bôly, tsy ary nandia terrain mintsy raha magnan'io ôka. Mantsintsigny anao na volonandreo mitsitokotoko karafel mafana fogna volonandreo. Ary enà mo bô malemy na nihina hotry poivre eh mbola hinenanenan'ôlo koa ty. Amboariko ty Ya alifaso aminà alifaso eh ambilao izy Etienne ambilao izy. Ooh natriakako lo tena. Azafady rahalahy fa tegna zara ny tagnanà fogna e, tsy kiniako izy igny. Tsy vita mora ty rahalahy. Aiza ny anao loha raiky amy madaminao kosa ianao. Tegna azafady, azafady rahalahy. Losa, Tsy haiko edy, tsy haiko edy idirana azafady amy raha magnano na hay ho azy igny mbilao izy tsy misikigny mody amindreo agny. Alivegno amin'ny tanimbary amin'izay ny hody ry. Baka ny araiky misy lamba mena moa izy tô mama? Miala eky ny kely jiaby ry, hody jiaby nindesintsika ry. Raha hody manankôry moa izy tô ka tô, raha mampagnino? Ehe zilivegna ok fogna fa babanah tegna mahay izy io fa tsy de haiko tsara be fa le raha nagnirahany antsika fogna atantsika niany zany andro andivegnantsika raha eo am tanimbary akato. Aô Maboazafo hely baka papa ireo ndre. Mô wala raha nagnankôry kilaoty ndre natriatra raha tsy nagnefa vaiavy sa raha nagnankôry. Ha! Zare ndraiky vadiny niady taminakahy zaraiky tao. Fa zare ndraiky niditra tsiraikiraiky nipoteky tezareo de rahalahiko nagnidiko tena ahy. Jusque izy natriaka hitanao io. Le raha ndraiky amin'io disque fa mangoaka tefa maso za fô. Vidinjare lafo marigny io. Tsy nantsôvina za, mbô sehiko kô vaiavy magnan'igny a, tsy za nampidivina tamin'igny. Eh zao izy, nagnakôry fandivenanareo ao hody reto malôha zany? Afa voalevigny bokony jiaby e fa re le misy tany malandy re tegna tsy haiko hoe anaovagnareo anandinena avy akagny. Zay! Tany malandy toy potipotehigny dia afafy agnatin'ny tanimbarin-jare jiaby mihitsy. Zare koa magnohatra mikitikitika tany toy, eo eky zay zare sahirana. O za ndraiky papa, ahody mampagnino moa izy reto ô? Hehehehe! Ahody tsy avy tagna miasa ary tegna tsy tamagna zare koa nandeha mikôtrokôtro tanimbary eto. Ela nanaovan-jareo azy. Fa zare ndraiky ty misy afaka aigny fô vao ambelako. Ary tsy ambelako zareo ka tsy tegna veta tafilefa am tanagna tô lasiteo. Nintsika aby izy jiaby hitanareo zay am farany. Zay zay. Zareo ampanaovigny raharaham-pihavanana, ampegnefaigny ordonnance, tsy magneky. Mikoragna môramôra, tsy magneky. Aleo korotogny amin'ny ilany hafa koa zareo. K'lô tena nividiana tô koa madame mbola tsy ampy volagna raiky, mifantriatriary ry zalahy reo. Azoko onogno nividiananao izy tô tamin'ny fripe tarô iany. Efa tô niafaragnany. Zay izy zay. Mila mifona amintsika zareo. Am raha jiaby zay, zay vao ombotako raikiraiky ahodina le voninare ry. Da tonga de afafazo am tanimbarin-jareo tany malandy iny colle de anao ndraiky ramama hitanao kakazo reo tonga de ataova aroa am lalagna reo zareo koa mandika io niany mandika hody mahery haha eo eky zareo eh misy sahiragna fô raikiraiky aminjareo ndraiky io ialanjareo fô taragna atao ndraiky io. Tsy ndraiky ampanjary am-ponsavy eky raha zany papa. Indray nenao Nicole a! Ka tadiavina zany hanjary am-ponsavy zany nao? Eh tsy zany baka i Adamo, karaha olo mpagnano jus zany karaha olo lasa mpandihy aligny fogna e. Eh olo mpagnano jus hafa zany. Tsy possible mihitsy za zeo andehandeha aligny za lalahy be tô amina. Impossible zany. Ha! Eh zy tsara mifidy ologno hoe na vaiavy na lalahy. Eh eh, anah ndriky raha ohatra koa mandiha aligny ra papa ne eh na raha zany eh, izy koa takatr'olo ary tegna ataoko saritsy he. Ooh! Rehefa sahiragna zany za ataonao saritsy he. Ha! Tononiko iareo, reo namako za, antsika telo mianaka amizay vao hikarita miaraka am vahoaka avy eo. Ah nagnano raha natanay ko tsy nijery taminay fa nagnanognano fahatany fogna e. He! Tsy maintsy hitantsika tombotsoa an'ity. Antsika jiaby miaraka sambatra refa manjaka ty raharaha ty. Manako atakitra papa zaza tazaniko anao e. Gosy. Ary atao zanaka zovy? Atao zanaka clandy? Sa atao zanaka malogno? Zany mampalahelo zaiky zanako igny. Mangina na ramamany. Ana mangina. Fa eky raha hagnan'igny hahafaty azy. Ongotro be nivonto jusque tamin'ny tendany. Lagny izy nandeha tan-tanimbary fô nazahoana raha i. Nipody avy tagny hongotro nivonto nitovy kakazo. Afa eky edy zigny nivonto jusque tamin'ny tendany fa hahafaty zanako Ri- Rigna Liana. Oh, oh kaky zay ramamany. Rigna, rigna. Oh, oh kaky mamany e. Mahaiza mitraka aky. Mangina kena. Tô moa tany tô fandalovagna. Ehe. I ndraiky olo nagnano raha tsy manjary tsy maintsy hivaly aminjare fô raha magnan'io. Mangina kenao. Tsy tafika am-poko zanako tokona hely lalahy hely za tsy Ia, marigny e, marigny zany. Mangina kenao. Leopold zanako tiako. Zanako. Aiza na Paul? Mipodiana zanako. Raisa, Raisa. Ah, Ndeso migaka rano akagny edy mamanao io. Ndeso. Ndeso. Mangina kena mamany. Allô maman. Amerany manintsy za. Torany na maman. Hitanà ramamany. Anao asa ma aza tomagny kena fa. Afa haiky raha mahazo antsika toy agny. Io fagnahy zokilahy foy afa haiky raha jiaby fa taningahy igny. Afa natany hody ratsy amy tanimbary matoa Léopold nandeha tagny nivonto hongotro namono azy igny. Tsy maintsy fagnahy ratsin'ny zokilahy zay le fivadiany nagnano raha tsy manjary io. Marigny tsy mba maty. Mangina fô anao, ankinintsika amin-Jagnahary fa fô Zagnahary magnampy antsika ary koa hitany razako koa io. Ary baba ndraiky mama afa losiko razagna agny. I tsy ambelan-jare môramôra io. I zokibe tokony hagnanatra magnano raha tsy manjary magnan'io. Mampikorontagna fianakaviagna jiaby. Tsisy raha manjary eh eh. Mahitao agny anao agny baba. Resaka lova fogna amonoagna havagna raha manankory loatra toetsaigny magnan'io eh eh. Atsika hitady mamane. Mbola mahita fô tsika na tsy mitavandra lova i. Za Etienne tegna niakitra raha agnaty lohako zany. Za niany tsy maintsy mandeha amindry akagny. Mama. Tombotomboako misy. Ana anazy anazy mandeha akagny. Ana mijanona ana. Tombotomboako. Raisa raisa afodia tragno afodia tragno. Ia, afôdiko izy tô. Matiko Franco tombotomboako misy mbola Franco maty igny za vonoiko izy niany. Anaza magnanio za eh. Agnano raha azo reto pomy raha magnanio koa. Vola fa tsisy toy aza mampipiko magnanino na agnano raha harary koa. Efa afa mavesatra edy mahazo antsika teo mampipiko magnanino ndriky na. Aoka zalahy eh, mangina na mamane. Tiako ana vadiko. Mangina na ô. Tsara zala miaigna e! Magnano igny mihitsy anaovako azy. Mahery aho nataoko amin'ny tanimbary io. Raha tsy natao nagnano igny zareo tsy misaona. Manky araiky zanakanjareo. Ha! Lasa le zaza tsy manan-tsiny ndraiky no nalavon'ilay hody mahery. Igny rôgnôko igny mihitsy tegna tiako nam- nivoregny amizigny. Fa izy tsy nandeha tan-tanimbary. Igny koa anaty. Haha! Nanaterako aomby araiky mihitsy rahalahiko igny. Ho fisaorako noho ny fahafatesan'ny vadiny. Vaiavy ratsy jery. Tsy azoko baka dikanareo zaza teo eh. Raha misy ino moa izy agny papa eh? Anao ty koa karaha olo tsy nianatra koa anao ty Nicole. Navoa fandriky nalevonareo ndraiky mamanao tamin'ny tanimbary tany igny. Naty Léon Paul. Ma, tiako man. Za nibobobobohiny moa very ny adignako. He! Koa hitako fasignanazy nandindizako tsara boe. Ao, mbola misy olo le tegna kendreky misy tsy lôso. Mamanjare tadiaviko ko Nicole. Asa atao magnankory ahafahany mamanjare tôjy raha io. Anah ndraiky baka iada tôjy karako fô igny mbô tôjinah. Igny tsy maintsy tôjiko fô igny. Aiza izy tsy haingana am tanimbary arô. Izy koa tsy mandeha arô. Harivariva za mandeha mitidaka ambaravaragnanjare alefika am tokotaninjare ke lasy ty. Anareo tsy mahay volagna môramôra averegn'olo magnodidigna eky. Mayata, tsy efa amponisavy eke na mandevigny aody haligny jiaby am tokotanin'ologno zany. Tsy ambelako raha zany koa tsy tanteraka sitrapoko. Zay zay, na mpamosavy za na ampamogninigny na ino, tsy maintsy alefika arô fô raha zany. Moa zaho tsy namana andeha hagnatriky raha zany akagny edy e, za ka volagniko ny nahazezany. Hehehe, zany ndraiky baka tsy ilagna zaza zany. Ke ho zaho ndraiky, minalevigny eto mo Léopold Naty io ô. Tsy nalevigny fasan-drazagna anareo akagny? Aaaaaaaaaa tsy nikehiky, tegna tsy nikehiky, nivolagniko mihitsy Etienne a, ôlo koa maty vôrikôlogno tsy miditra fasan-drazagna, izy efa maiky zay vao aterigny akagny. Ary nahitako Léopold farany kony Pape. Tongotro anazy nivonto be ohatry vodimbony igny, moa zay kony raha geda e! Nivonto jusque tam tendany, KO baka le maty. Fa izy aloha nampalahelo ihany e, olona tsy tokony kendregny izy lôsogno razagna igny. Fa zay angamba ny anjara sy lahatra, fa mamanjare mihitsy ny tegnany ty teky. Izy mandika mandalo am tokotanintsika akeo ohatry tsy hisy olo hainy regny aketo, nefa ake lalagna anjare magnano bazary. Mbola asiako fatsiko mokonazy milevigny am fasika akao ma vao tsy dia igny izy hainy foana raha mahazo azy am farany. Alefaso mafimafy aminjay ny raha magneno fa tsy ka atao handiha rô zaza ny favoazagna nazo zare zany. Humm tiako man e, samby araiky araiky fogna zanakanjare ampany le adignako môra ny volagninjare izy koa mafy mbô mitiraha lalahy. He, tsy afaka agnaty fônazy igny. Ah, satria raha isahigny zay raha fa sec tsara be. Ary za koa fa nojy mama kely igny, volagniky aminazy, mity raha lalahy izy koa mafy. Sady za mahita igny, igny fa tsy miteraka foe. Efa antitry be igny. Zay, tonga de efa kilalaka mandeha eto Abaranjaka. Hey! Ia, tegna hiezaka hitraka aminjay za Etienne fa alahelo lava tô tsy havitantsika velon-tegna. Izy koa halahelo lava magnano tô fô za hitsilopilopy fiaignanantsika tô tsy ho hisy fivoahany fa satria mahay voadekindre marigny amin'ny ahodindreo i fiaignanantsika izy koa halahelo lava magnano tô za. Igny fa tsy impody eky ny maty. Fa le raha tegna mahagaga zaho Etienne, fety be mangotrokotroko kone zareo oka mianakavy e, olo jiaby magnodidigny tena saigny aby nandeha namonjy fetindreo i, tsy haiko arô zazin'ino izy ta. Oa madamo, raha rô zazin'ino? Ia, nagnotoniako ndraiky vaiavy mipetraka ambadika akao, Caroline, eh ozy izy fa arô zazin'i zanakarena aty teo zany kony izy io eh. Tegna haiko fa tsy tia za zalahy rahalahy igny eh! Am raha jiaby natany regny, tanimbary anah nalainy, zanako koa nivorehiny, avy eo koa mbola nagnano arrosage be nagnanjany fety eh! Mariky tsy fitiavagna eh! Ke za manomboko lagny niany, tegna tsy matoky igny fa satria hamono antsika mianakavy zigny. Za kony Etienne efa nivolagna taminao hoe igny fa tsy rahalahinao za fa fahavalonà, afa magnenjika anao amin'ny sarotro mintsy fiaignana jiaby, ny hinà fa tiany haraty mikorotagna fiaignanà, tsy fahavalo ambadik'izany? O za ndraiky madamo, aiza moa raha isa igny andro fa mahay hariva fogna karaha tsy ety miditry antragno jusqu'à zeo i. Izay koa ndrô niraky ny zafeliky antanimbary akagny e, ny zafely mafeky. Ny rahanao agny koa madamo, afa tagnana zao an'i Léopold hongotrona azy nivonto boeo igny, mbola ny raha nandeha akagny fogna ary antsika aketo mbola tsy hay ny marigny mikasiky raha tô. Ehe, tsisy raha tokony azahoany raha isa zany fa satria tsy izy moa tsy efa nindesin'i Léopold naty igny raha natandry tarô zany, tokony efa tsy ho hisy eky. Matoa raha voa am tongotro io milevigny ka raha zany tsy afaka ka anah ro hampiditry andro atsika eh! Ehe eh moa meso anah igny araky zanako igny eh! Zanako fataoko gna hely io koa. Oa, tsy haiko edy kony raha nahazo tongotry nakah eh! Izy aminjegny marary! Mamosiagna aby igny. Maman zanako, mivonto sa raha manankôry oy? Eh mbola tsy haiko izy tô eh! Aleo edy mpindigny jiro io zavagna azy. Eh Zagnahary eh, maty eky za izy koa mitovy raha nahazo zokinah tegny raha mahazo anah za tsisy varany velogno za zany fa tsy haiko raha ataoko eh, mazanah. Anao jagna angotrinah ô? Izy! Moi! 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 Maty eky za zanako eh, nivonto koa raha tô zalah. Efa ningahiny koa eh! Nagnanigny nahavoa Léopold igny. Ah, alôtsika zay to andeha ramamana eh, ndesintsika moaso aboala dia ny tsy grave eh! Ooh! Tsy marigny zany. Afa nagnanio edy nahavoazan'i Léopold nihinazy igny tsy tinahivogna benazy ndesigny tam moasy. Mbô aiza moasy tsy nomboany tsika nandeha nitety raha igny hampahampahivogna Léopold. Nefa tsisy nahasitragna azy. Ke hevitry anah farany rô alô izy tô ndesintsika mivavaka eh mbô ndesintsika ampiangonagna sô de mbô zany koa vahaolagna farany. Raha andeha leglizy tsika ampiangonagna araka ny koragnanah igny, misy henoko aketo Antsohihy misy fiangonagna araiky tegna mahavita magnano delivrance isan-tateky mahafaka mosavy magnan'io. Mbô eglizy aiza eky zany vadiko ô? Misy fiangonagna patekotista ao Anteremenaka ao ambany helin'le remedy io akao ah misy fiangonagna zany regniky fa tegna mahery zareo ka magnano delivrance magnafaka mosavy ary tegna resy lahatra za fa herin'Andriamanitra ampiasainjare kao afa maro olo sitragna noroasigny devoly tao. Hah! Izy koa magnanjagny edy. Alô za andesinareo akagny fa za zagny tsy tia foady e. Matsika zkey tsy maintsy mandeha any tsisy atakandro eky tsy mandigna firiagna eky fa atsika zeto tonga de nkongotro akôry sa zy tsy mety andihanagna haligny. Eh eh atsika ze tonga defa andeha mety na haligny babeky anah zanako alô tsika. Ya, vavaka aloha tsika, aza be mikitikitiky raha amin'ny tanimbary atao tsika, vavaka aloha tsika aloha tsika hiasa. Ya, ny fahasibasena mitarika azy. Ya, misaotra anah Tompo ô, mbola namezana tombon'andro nafahanay ndiasa amin'ity tanimbary ity izahay. Aza avela hanjaka eto ny asan'i Satana. Tsy manan-kery izany eo akaikinao. Ke devoly mpangelingeligny zahay amin'ny tanimbary aketo roasinay amin'ny anaran'i Jesosy. Miala devoly! Misaotra Ray o. Amen. Amen. Hitanà zanako, tongotro na nivonto boe teo igny indesintsika ta leglisy nihegny ze sitragna soamantsara. Ke noho izany managna finoagna, ke miasa finoagna antsika eto am tanimbarintsika fa tsy hanjaka herin'ny maizina zany. Ao. Dikan'izany basy ampidiriko aminjay rano e, vakiko tomorogno rô e! Za fa hijoboko agnaty rano akao. Ya, fa tsisy raha ataorantsika. Avy eo Raissa e mandeha magnomby bary akagny, homby hidim-bary le voahombotro zeto aketsan'eny mamanà. Ary za sakavy hagnombotro e! Kôfa vita hombotronà rarabary reo, anà mandeha mandoky e, zay ny mamanà fô hiasa aketo. Am'rô vodiny adabo rô anà mandoky. Ke aiza moa rano andokisagna papa? Oa, antsika tokony an-tanimbary e! Rô lôhan'ny rano nivakin'ny mamanà rô mangala rano rônà. Ke rô zegny mô magnankôry e? Oa, zanako, izy kôfa miasa tanimbary zany, aza mankasaro-draha. Nda misamasama kalako rô kôfa tsy mahazo, nda mangala regny antsitia masaka regny. Ao, andraso basy zany tsy samadako fa zaveko eo aminjay kôfa tsy mahazo aketo mandeha rô hagny. Ela ny fagnahy eky donc zare mahita antsika miasa antanimbary aketo izy koa avy eto donc e! Satria boka tsy ampoizindre raha atandreo io tsy havoa antsika. Hitanà madamo, asa miasa loha amizany eky enao fa Zagnahary ambony akagny fogna iandrendrentsika zio. Humm! Maro eky lako azoko akato papa e! Humm ma zanako e! Isaoro baka Zagnahary izy kofa mahazo raha magnanjany. Raha tsy fagnomezagna avy amin'Andriamanitra anie zany tsy azon'alako marobe zany zanako e! Fa fahasoavana azy zany nahatonga anah nahazo raha magnanjany ary finoanao azy koa. Eh marigny zagny mama eh! Eh misaotra anah za Zagnahary fa nahazo lako zay koa tsy zagny zay niany tsisy kabaka. Lagnizay Franco e fitahako anà tsisy moa tsy nititezigny tam tanagna tô anà mbola tsy eto nisy fivoany. Izy tô makatezitra boko. Aretigny tô koa tsy hay niandohany tsy hay fiafarany e. Za mitsangagna magnani maleda hongotro anah. Ohatrany tsisy hozatra lastique. Asa aretigny magnankôry izy tô ihany. Oa papa, tanimbariko nefa nividiana ery papa kely e, omby jiaby lafony, anah tsy nety nahivagna, tsisy moa tsy nititezigny, mah za tegna lany fagnahy mitovy mamako e. Zao izy Franco e! Hitanà ndana mandeha mody am rahalahinao akagny fa tegna fa tsy hitako hevitra e, tsy haiko fogna eky raha atako, ke za sy zanako tegna andeha hody ambanivohitro akagny. Aleo atsika hisaraka e zany dôko ny tegna izy aminazy. Avy ake aminjegny igny, tragnonao am Sympa rô hagny alafo, avy eo vôlanjy avy ake aminjegny ndesinay mody ambanivohitro amin'ny ry mamako akagny. Fa za sy zanakà ndreky tsy magnadigno anà. Fa raha ôhatra ndriky misy fotoagna agny andro hafa sagnatria ny vava misy andro ifatesana zahay ndriky tegna ho avy e hiary tory avy aminjegny mbô tianay ho hita koa fasagna andivegnana anà. Oa ka tsy! Nagnino loatra moa na magnano vava karaha zany? Hitanà Franco e, matoa môsy jiaby nititezinay azy efa lany, efa nihaiky, dikan'izany enà fa tsy ho sitragna. Ary hopitaly tamintsika teto agny tondrasagna anao tsy tanjary aretigny nafana azany karaha ôry salama. Avy aminjegny ndesigny ta Antananarivo tagny. Mbola mitovy le raha nikoragnin-dre teto koa, raha nivolagnin-dre t'Antananarivo. Avy eny mbola nindesin-dro ta Majunga koa. Eh, tsy tandreko aretigna. Zay tegna lany aiky aminah hoe tena tsy haiko eky raha atako. Zay zany tena farany anary amin'ny andro sarotra. Nefa tadidio tsara Katy e! Tamin'ny antsika nifanambady teo dia hoe tsy hifanary na mora na misarotra. Rehefa tojo raha manahiragna zany za de zay zany raha atanare roa. Kesakinao zanako hiala za amy za sahiragna be kara ty. Ke tsy haiko baka papa atako anao e! Za kony tsy mahavelogno anao e! Na za hidôkôky. Za ndraiky koa nanambady, zany tsara misy olagna. Za tsy maintsy magnaraka mama satria za tsy mahavelon-tegna. Ah! Zao basy ka ty e! Hitako fa kivy anao ary efa namoy fô mihitsy taminah satria efa anisan'ny tsy namagna za araka ny nambaranareo. Za ndraiky mangataka aminareo roa mianaka, amezanareo herignandro za. Andeha agnantogno rahalahiko akagny zaho, andeha hifona aminjareo. Andeha hizaha soso-kevitra amin-jareo. Raha ohatra moa izany za hihilika an-jareo tsy kontendreo dia mahazo mandeha nareo fa mbola za maty manokagna an-tragno akato. Zay donc e. Aô, tsy magnino zany. Arena zay kepaka tonga de efa mandiana fa i Bekina indeso. Zany izy papa e, ana ze mandiana moa, zahay ndraiky mbola andignenao agnatin'ny herignandro zany. Aiz, ndeso aty ary zanako rô Beky rô iagny. Za inday izy io nalemy tampoka zala hongotro anaha roa mahatanjaka be ty zay. Ya tô tô papa. Zay eh. Milaza andeha aminjare akagny maloha. Oa papa anandreko ny zala mbô taholam-poagna eh! Efa laly maso. Mana firegny za ke nandreo eh! Raha nahagaga za ndraiky papa, kibonà ndraiky olo nahay geda fogna eh! Nefa ndraiky enao mahay mahia fogna. Eh aza mandatsa eky zanako fa to donc position farany iainako amin'ny tany toy agny ty le constitution faraparany iainako eto ambilà za ndeha malôha sokafy edy varavaragna i zanako. Ya, ndao aminjay eky enà papa moa sao de niany tsy takatra nahoaka fogna iry papa kely regny niany andeha antanimbary akagny. Tonga akako ny rahalahinao e. Afa voa be kibe zay. Asa raha voan'ny polio izy malemy hongotro be kao i. Eh mampalahelo za eky izy io eh, mamelà azy enà Jesosy eh. Aiza moa izy zany e? Ao izy nampidiriko an-tragno amin'ny salon ka. Ah ya eh, za ho avy akagny. Mahagaga koa zany, olona tanjaka be fampiritarita tamin'ny tanimbary igny lasa nalemy. Eh na za kondro mbô gaga nahita azy eh. Ninakino ka za nahita azy na foregny. Ia, andraso ake za fa za andeha hikoragna aminazy agny. Sao de hangataka fô izy zany, matoa tanimbary igny nalafinjare amintsika. Ia, tegna ndao e, amezo sy risiko mangataka zareo e, tegna amezo, ampahany le hanagnana antsika akato, fa tegna maforegny e, igny kondro na velon-tegna haiky be fa tsy vitan-draha magnan'igny e, na kibon'asy fogna geda be magnan'igny, lombolombo ny vaiavy minday kibo sy volagna. Izy eka kony fa tsisy tratra e, lany ny kibo anazy. Na kibo anazy eka mihozatrozatra misy lalan-drabigny, tsy ndraiky mbô hipohaka eky ho am farany. Oa madamo, raha nalanà mo akanjo zany akama nahatana kibo anazy? Ehe tsy nalako fa zoa magnano chemise tsisy bokotry be zay mihelakelaka fô lamba io. Ah, aona rahalahy? Ah, salama tompoko. Ah, ino ma resaka elaela? Hum, tsisy fô fahasoavan'Andriamanitra zao rahalahy. Ha! Mivavaka moa le kely ty. Ah, zany e. Ah, hitanao Etienne, tena resy lesy zaho a. Tena ifonako raha jiaby nataoko anareo jiaby zay. Haiko fa noho ny toe-tsaigny mirefarefa amin'ny tany nahatonga zaho nandevigna ody mahery tamin'ny tanimbary niasanareo io. Ka nalasany zanakatsika igny tsy azovy zany fa Léon Paul. Haiko fa toe-tsaigny lomorogny izy igny, ka tena ifonako aminao rahalahy fa resy zahay. Ankehitriny za zeo ty mirangaranga fisaraham-bady. Tsisy hopitaly tsy nitetezinay lany vôla aman-kariagna zay hitanao io. Moasy jiaby amin'ny tanàgna toy ato tapitry ny tetezigny jiaby mangataka omby, mangataka vôla aman'hetsiny. Tsisy fiovany zisky hongotro anakaroa zay malemy ohatran'olona voan'ny poliomyélite. Malahelo zay hitanao io rahalahy. Ka alohan'ny za handeha rahalahy, haiko fa tsisy hevitra tsony ry za ty. Dia hangataka famelana aminao zaho satria haiko za ty tsy maintsy ho faty na ho ela na ho haingana. Satria le olo mpikarakara za akao vady aman-janako handeha zare. Am problème nakahy ty hitandrare za tsy mahavelogno zare de handeha zareo, angamba mety misy lehilahy hafa melogno zare koa ambanivohitra akagny. Zao angamba no anjara sy lahatra. Ka mifona aminao za Etienne ka. Mifona lesy za rahalahy. Tena ampiasanao raha rehefa lesy. Ah, aza mitomagny anà rahalahy. Oh, zokibe, zokibe. Mahereza anà, aza mitomagny anà. Regninà, tarignesy raha koragny ty. Tegna tsy ko latsaka mihitsy ranomasoko naregny zany zavatra nambaranà zany. Mangina anà rahalahy. Haiky aby raha jiaby natanà regny. Ary modiako tsy hita azy regny. Ary regny koa tsy nitabatabako taminà tagny nandeha namaly regny moasy jiaby nitetezinà regny, fa nankiniko tamin-Jagnahary. Nivavaka zah koa fa nisy raha tsy manjary natana zah regny, ehe, Zagnahary moa nagnampy zahay tato. Ary raha mariko anao, ahody jiaby natana tamy tanimbary zany, ohatry tsisy eka raha zany, satria nivavaka zahay mianakavy tato, Ohatry tsy hody eh! Salama tsara zahay jiaby. Varinay hoa mamokotra tsara. Ke za rahalahy mivôlagna aminazy, aza mamofoy ary aza malahelo manomboko niany. Resika enà, anà anie zokibe oe. Atsika roa mpirahalahy, ndesika enà hagnaraka zahay hivavaka atsika. Ndà atsika ande hagnano fivavahagna ao amin'ny fiangonagna patekôtista ao Anteremenaka ao ambadiky io. Le remedy io ata delivrance agny fa miala amin'ny anaran'i Jesosy devoly jiaby mamaditro anah io. Andriamanitra mamela heloko ary Andriamanitra koa magnasitragna. Dia ahoana vadiko amin'izany? Tsy hisaraka za zareo? Ambilaza hiresaka aminjareo. Matoa izy nanambady anao, vognoko hiatriky hatramin'ny farany. Ary ankinintsika amim-bavaka koa zany mba ho tokantragno sambatra anareo. Ary hitanao rahalahy, tanimbary jiaby nividiako taminareo reo, ampodiko aminareo. Nividianako zy taminareo tsy hoe ke zah tia tegna fa halako zio navidinano tany hafa. Ke ampodiko aminare izy jiaby io satria amilomanare tegna. Tena natahotra an'Andriamanitra mihitsy ianao zandriko lahy, ary tena manova fon'olombelogno zany Andriamanitra ivavahanao zany. Resy lahatra za ankehitriny Etienne fa agnaraka raha koragninao za zandry. Ndao tsika andeha aminay akagny fa vogno za hagnara-dia anare. Madama ô! Madama ô! Ô, zaho ô! Ia antragno hely aloha re fa zay ny rahalahy toy misy tany mboagny e. Wala, raha andeha aiza moa re? Ia Andriamanitra afa niantso rahalahy toa hatramizay ke nianto i amalia niantso. Aa ia, fa fahasoavan'Andriamanitra zany e, isaoragna Azy igny koa mbô nahatsapa tegna amizany. Angatahigna amin'Andriamanitra zany izy mbô ho salama tsara. Hum. Ia andao ary efa naterigna sakafo are refa helahela akagny. Dikan'izany efa tsy misava eky izy igny eh. Ea fa niova fo izy Raissa ô, fa resy lahatra izy handeha hagnantona an'Andriamanitra dia efa tsy hagnano raha magnanjany eky donko. Notandringesintsika teo. Te hanjakazaka. Tantara nosoratan'i Franco Razafimbola Havana. Ireto avy ny lalao tantara. Nomen-janahary Lianisoa. Etienne Fabieno. Rasoanjara Nicole. Ratsimbazafy Violence Katy. Raveloarisoa Raissa. Léopold Jour. Ary Franco Razafimbola Havana. Te hanjakazaka. Nandrindra ny tantara, Andrianantenaina Etienne Fabieno. Teo amin'ny lamina ara-teknika, Franco Razafimbolahavana.